Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao tonga sao atao anatin'ny fampalam-baovao ny Dreamin atao anatin'ny logité amin'ny Zoma amin'izao Zoma farany amin'ny volana Janoary roapolo sy roa arivo izao manasanao ihany koa tsy saraka aminay hatramin'ny fiafarany fotoanantsika ho amin'ity androany ity avy hatrany dia atolotra anao ireo vaovao izay isan'ny hoarahanao atao anatin'ny actu. Nivory niaraka androany syndicat-ny mpampianatra pikaroka sy ny ministry ny fampianarana ambony vaovao mba amahana ny olana mianjady amin'ireo mpampianatra sy ny fampianarana ambony. Eo amin'ny fianakiny aretina ny timokaretina corona virus dia maro ireo fepetra noraisina mba hialana amin'ny fiparitahana izay eto Madagasikara tahaka ny fanapahan-kevitra izay efa noraisina ireo firenena any ivelany ihany koa. Nahiditra ponja vonjemaika ny filohan'ny CED any Brickaville no ny resaka fanodiko-tinam-bola. Trano iray kosa no may teny Anosipatitra na omaly atoandro tsy nisy niainana foy saingy may tsy nisy azondraisana noraisina ny entana atao amin'ny rihana ambony ity trano lasibatry ny afo ity. Anivelany dia namoaka fanambarana mikasika ny mahaloza manambana ho an'ny fahasalamana maneran-tany ny coronavirus ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana ny OMS. Araka izany dia ireo no arahanao manontolo atao anatin'ny tapany voalohany mbola maro ihany koa ireo vaovao izay miompana amin'ny sehatra sosialy ankoatra ireo efa nolazaina atao ireo izao isika dia hiditra ao anatin'ny à la une. Nitaterahana androany fifamindrampahefana teo amin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa vaindondrarany ny ministra vaovao ny amerina sy ametraka ny filaminana eny anivon'ny ministera sy ireo université mitatitra ny vaovao ho antsika Angelaina Andriamasy Anja Rakotondray. Taoriny famindrampahefana teo amin'ny sy ministry ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa teo aloha ny professora Blanche Nirina Richard dia fa nanambara ministry ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa vaovao ny professora Asomako Elia Beatrice fa ifampiresaka amin'ireo mpianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra mba hikaroka vahaolana tanjona ny fametrahana filaminana enivy ny tontolo ny fampianarana ambony. Misokatra tanteraka zany ny varavaramben'ny ministera amin'ny firosoana amin'izay fitadiavana vahaolana miaraka amin'ny syndicat zay fa atao olona alaram-pahamehana tsy maintsy ahitana zavatra ampiravina ny savorivory rehetra. Tsy afaka anatanteraka mihitsy ny asa ao anatin'ny korotana fa ampilaminana no hijery ministera zany miaraka amin'ireo syndicat tsy afaka anariny syndicat ministera ary tsy misy koa ny tena asa ho atao na zavatra ho vitan'ny ministera raha tsy misy an'ireo syndicat tsy maintsy miaraka foana ohatrin'ny varo sy rano zany ny syndicat sy ny ministera. Tsy mbola nisy nipika nefa ny vokatry fianio hatreto ny CSS izay nizinizina trano fa tsy verina mpianatra raha tsy voaloha avokoa ny tambon-karamana izy ireo rehetra. Manana fandarana asa vain koa ny ministra Asomako Elia Beatrice ankoatra izay. Anatanteraka ny paikadiny filoham-pirenena, anatanteraka ny zay vinavina sy ireo asa rehetra izay neritreretina izany hoe ny fametrahana sy ny fampiroboroboana ny kalitao sy ny fampakarana ny ary fanatsarana ny université rehetra izay efa misy mo eo ihany koa ny fanorenana izay efa natomboky ny ministra teo aloha ho tohizana ary mbola misy fanorenana hafa ho atao zany amin'izay fametrahana université isaky ny faritra izay. Tontosy io antoandro ny famindrampahefana teo amin'ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa rotonta dia ny teo aloha ny professora Blanche Nirina Richard sy ny vaovao ny professora Asomako Elia Beatrice fotoana izay nisaora ministra teo aloha ireo mpiara-miasa tamin'ny rehetra
tao anatin'ny enim-bolana ny tantana ministera amin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Izy kosa ny fepetra entitra ho raisy ny fanjakana malagasy manoloana ny fisorohana ny fiparitany ilay coronavirus 2019 NCOV araka ny anambarany ministry ny fahasalamana vaovao ny profesora Amadamady Androany dia izy izay efa nandefa tolo-kevitra tamin'ny premier ministre mikasika izany mariana fa efa noamafisina ny fanaraha-maso ny anivon'ny fahadiseranana sy ireo seranam-piaramanidina eto Madagasikara mitondra ny antsipiriam-baovao mikasika izay Sonia Andrianirina sy Stéphane Rakotovalala. Fantatra fa nisy ny fivoriana ny arahan'ny ministry ny fahasalamana, ny ministry ny fizahantany, ny teo anivon'ny ASECNA sy ny ACM ary ireo sapandrara isan-tsokajy nomaly. Ladinika tamin'izany ny fisorohan'ilay tsy mikaretina coronavirus tsy ahakasika ny Madagasikara. Raha nambarany ministry ny fahasalamana vaovao Androany dia efa nandefa tolo-kevitra tany amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta hanomafisana izay fisorohana ny coronavirus izay izy ireo. Izy noho io ny fepetra entitra ho raisin'ny fanjakana toato momba ity tsy mikaretina izay amoizana ain'olona maro any Chine amin'izao ity. Mitsiketo moa mbola misy communiqué ataony fanjakana momban'izy io efa préparé izy fa proposition nalefany amin'ny prime ministre tamin'ny alina zay fa miandra an'izay validation zay nataonay zay momba an'igny. Donc autrement dit misy mesure nraisina koa mikasiky ny au niveau ny port proposition au niveau du port, c'est l'aéroport, au niveau du Pasalamana, Arni, sensibilisation de Vohoka. Il y a des transversales, fitezana Vohoka, comme le ministère de la communication. Quand Moula était un spécialiste en direction de médecine préventive, mais la belle sur le plan technique, il n'a pas azo afaka miteny fotsiny hoe amin'izao tsika mbola tsisy cas déclaré anankiray zay fotsiny gamba azoko lazaina. Izay ivona fa efa nomafisina ny fanaraha-maso sy ny fiambenana eny anivon'ny fahadiseranana sy ny seranam-piaramanidina eto Madagasikara. Ankoatra io fantatra ihany koa fa niaona tamin'ny solon-tena ny vondrony iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS ny ministry ny fahasalamana Androany mikasika ity tsy mikaretina coronavirus ity. Androany moa mbola nanamafy ny ministra fa tsy mbola nahitana trangana iray aza lohatreto eto Madagasikara. Raha ny zava-misy any ivelany tsy mitsahatra ny mitombo ny fianaka ilay tsy mikaretina. Ny ao Chine manokana tafiakatra 12 sy 900 ireo olona maty ary 2,000 ireo olona voan'ny coronavirus. Lafim-baovao hafa tanteraka indray misy hatrany raharaha mikasika ny fifidianana dia efa nivoaka tamin'ny fomba ofisialy zany valiny izay fifidianana izay ny fandimby izay satria dia nisokatra indray tokoa ny raharaha fanodinkodinam-bola nataona lehibe ny ratsamangaika ny CENI any Brickaville vokany dia nahiditra Vonjimaiky izay tompona andraikitra izay ary mbola karohina ihany koa ny lefitra faharoa ny distrikany Brickaville fanazavana izay entiny Andrelaina Andriamaso eo amin'ny rindran-tsary ny Yanja Rakotondrainy. Vola manodidina ny 200 tapitrisa ariary no vohodikodina teo anivon'ny CED na rantsany CENI any amin'ny distrika amin'ny Brickaville. Fitambaram-bola izay tokony ho zaraina se fokotany 20% ho an'ny taona 9 ka hatramin'ny taona 20 ireo. Fokotany isy 1 ihany no nahazo ny anjarany tamin'ny vola mitetina 20 tapitrisa ariary mahery kely io isan-taona. Zany hoe tsy nahazo ny anjara fokotany 17 ambiny. Ny toro ny vondrony se fokotany isa 20% ka ny ampangan-dramatoa Rahantarso Dolrine Edwis sy ny lefitra faharoa ny distrika amin'ny Brickaville sady chef d'antenne Raharsoamanana Aurélie. Ny akatra fampanaovana 10 Desambra lasa teo ny raharaha ka nahiditra ponja Vonjimaiky ilay filohan'ny CED any Brickaville. Tsy mipotra ny atrika amin'ny fitsarana kosa ilay lefitra faharoa ny lehibe ny distrika ka namoa amin'ny fitsarana didy fampikarohana. Ankoatra ny fanodikodinina amin'ny volan'ny CENI dia raharaha maro hafa ihany koa ny toriana azy amin'ny rahavavy ireo. Toy ny famorotan'izy ireo ny tokotany ny sampandraram-ponina sy ny fampivoarana vehivavy any an-toerana. Ny famorotan'izy ireo ny fitaovana fanomezana avy amin'ny orinasa Ambatovy, toy ny kidoro, fandriana sy maro hafa. Miantso ny CENI foibe sy fitaram-panjakana ny vondrony se fokotany avy amin'ny distrika amin'ny Brickaville mba hijery akaiky ity raharaha ity. Mitoy ny fampalam-baovao rehefa avy eo izay hijerentsika ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina misy ihany koa ny maresaka eo amin'ny lafiny sosialy sy ireo vaovao maro samihafa rehefa avy eo ary. Notre idée, avant que la vie
ny trangam-piarahamonina avy hatrany no anohizana izao fampialam-baovao izao. Trano iray no mahiteny anosipatrana omaly atoandro, tsy nisy ny ainana fohy saingy tsy nisy azo no raisina avokoa ny entana tao anatin'ny rihana ambony ity tokantrano ity. Court-circuit no nambaran'ireo tompontrano fanatonga ny afo ary avy hatrany ary ny fanazavana entiny Piardina Razafindramanina sy Dolpha Rakotiniaina. Omaly atoandro tokony tamin'ny 12 sasany teo eo no mainy rihana ambony ity trano iray teto Anosipatrana ity. Nidina tao ambany niarany sakafo atoandro avokoa ireo nipetraka tao ambony, any ka tsy nahita ny niavin'ny afo tao ambony rihana. Nikoropaka avy hatrany izy ireo raha naheno ny entana may. Niezaka namoaka ny entana sy namono ny afo saingy tsy nisy azo ndraisina intsony izany. Raha simba aloha be dia be izy rehetrarehetra mihitsy ny rafozanay. Anenay tao ambany tsisy voakitika. Télé, kidoro rehetrarehetra, ny coffre. Nanao court-circuit maty le tapaka le jiro dia verina tapaka dia iny nanao court-circuit an'ilay izy. Dia nahazo an'ilay dia nisakafo ny zareo dia za zany rehefa le atandro le mangingina le tsena dia miandry tsena dia rehefa atantandro le alombe fo dia matory kely dia mahay fofona sarany hoe plastika zany. Zay zany zatra le mandory le fako tamin'ny WC ato. Dia kay zany tsy le fako tamin'ny WC no fa tonga dia hoe sarany hoe afavariana ambony dia le anabavitra manano hoe dadany arena misy afo midonaka nge ary ambony re ambony za dia hoe ary ambony amin'ny trano io hay zany. Dia jereo fa mamany alana na mamany prince fa ao ambany eo izy dia hoe tsisy olona izao aiza dia niaso be mamany prince misy afo nareo mampirehatra afany ambony dia hoe misy afo mirehatra be ao. Ny fanampy tamin'ireo tompontrano namono ny afo ireo mpiray vodi-rindrina, nizara ndraikitra izy ireo ankavoafy ny afo adindray teo aoriana araka ny fanazavan'izy ireo. Tsy nisy fiantraikany tamin'ireo trano ny fanakaiky ny afo. Vahoaka ny ponina teto no tena fameny vahoaka ny lany vato. Fa raha le pompier dia efa ngamba ny tapitra may reto trano reto satria efa tapitra ny afo voatonga izy. Efa eo am-panarenana ny trano izy ireo amin'izao fotoana izao. Matetika no misedra olana eo amin'ny fahatapahan-jiro ety Anosipatrana, antony iray nambaran'izy ireo fa nahatonga ny afo. Anaovan'ireo mponina antsovonjy ny tompon'andraikitra eny anivon'ny Jirama izao tranga izao. Fanamby apetraka kosa ny mahamangarahara tanteraka ny fifaninanana idirana ho polisy-pirenena, hoy ny minisitry ny filaminam-bahoaka vaovao namafisina fa hoentitra ny ady amin'ny kolikoly sy ny fakana ankeriny ary asiana ezaka manokana ihany koa ny fanajana ny zon'olombelona mandritra ny fanatanterahany polisy-pirenena ny asany. Natao androany teny Anosy ihany koa ny fifamindram-pahefana teo amin'ny ministera n'izay filaminam-bahoaka izay. Tokony tsapa fa akaiky ny vahoaka ny polisy-pirenena ary hiasa ho an'ny vahoaka, io no toromarika ny minisitry ny filaminam-bahoaka vaovao Randrianarison Fanomezantsoa Rodilis. Isan'ny laharam-pahamehana noho izany ny famerenana ny fatokisan'ny vahoaka ny asan'ny mpitandro ny filaminana. Eo ihany koa ny fametrahana lamina matipaika amingorana ny fakanan-keriny ary ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly. Voakasika izany ny famohana ny vokatry ny fifaninanana hidirana ho polisy. Malaza be polisy manao esprit corporatiste. Ka raha misy polisy voasaringitra sanatriny izany amin'ireny asan-jiolahy reny dia tsy zahay fa tonga dia fampiarana ny lalàna no ampiarinay. Tsy sanatria mameno fendro na teny amin'ny polisy hoe tsy aro anazy fa rehefa lalàna dia lalàna. Misy ihany koa ny ezaka manokana eo amin'ny fampanjakana ny soatoavina mahaolona sy ny fanajana ny zon'olombelona mandritra ny fanatanterahany polisy-pirenena ny asany. Ataova-indondra rà ankoatr'izay ny fisorohana ka ena ny faninjehana fa ho betsaka kokoa ny fidinana eny fotony. Terahanay zany ataoko hoe any amin'ny fitopolo manodidina fitopolo isan-jato any dia eny an-dalambe daholo zay. Amafisina koa fiara-miasa amin'ireo rahalahy izay tena hoe miandraikitra ny fandriam-pahalemana toy ny eo amin'ny nivon'ny tafika, ny eo amin'ny nivon'ny gendarmerie pirenena, ny fitsarana sy ny eo amin'ny ministera ny ady-tany. Izany kosa nefa dia tsy manakana mihitsy fiara-miasa amin'ny fikambana amin'ny ao anatin'ny membre ny gouvernemental manontolo. Roa andro taorian'ny fanendrena ireo mpikambana vaovao ny gouvernement d'Anne Saint-Christian
natao tety Anosy ny fifamindram-pahefana teo amin'ny minisitry ny filaminam-bahoaka taloha Rafanomezantsoa Roger sy ny minisitra vaovao Andimbiazy Randrianarson Fanomezantsoa Rotelis. Fanatanterahana androany kosa ny fifidiana izay filohan'ny fikambanan'ireo ben'ny tanàna ao amin'ny distrika Nambohidratrimo Ifarimbona sy Araiasa ireo ben'ny tanàna eo amin'ny resaka sosialy mba hampandrosoana ny distrika iraisany tanjon'izy ireo ny afitaratra ny distrika Nambohidratrimo mitatitra ny Antsipriam-baovao Sonia Andrianirina sy Stéphane Rakotomalala. Nanapa-kevitra ny ivondrona ho iray ireo ben'ny tanàna amin'ny distrika Nambohidratrimo. Misa 420 ireo komina mandrafitra ity distrika ity. Tanjon'izy ireo ao anatin'izao ny ampandroso miaraka ny distrika Nambohidratrimo ka afitaratra ny distrika amin'ny hafa. Misehatra amin'izany ny fikambanan'ny ben'ny tanàna eto an-toerana izay nandrafitra ny Braony ka ny ben'ny tanàna nantehiroka no voafidy ho flota ao anatin'izany. Ny antom-pisina moa dia ny fampizarana tsaikefa ao anatin'ireo komina marobe manodidina ny distrika Nambohidratrimo ahafahana mifampianatra sy mijery eo asa sosialy iombonana ahafahana miara mizara tsaikefa na ny avy aty amin'ny komina hafa na ny any amin'ny hafa ny ambanivohitra. Izay no tanjona voalohany. Ankoatra ny fifanakalozana traikefa sy fifanampiana amin'ny samy ben'ny tanàna dia misy ihany koa ny fitadiavana lalam-barotra iraisana ho an'ireo tantsaha eto amin'ny distrika Nambohidratrimo raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra trany. Famiditra tsikelikely amin'ny fametrahana lamina vaovao ny komina Ambohimangakely ny roso tamin'ny fanalana ireo fako izay miparitaka eraky ny tanàna ireo tompon'andraikitra tamin'ity herinandro ity narindra ihany koa ny fifamoivoizana tamin'ny alalan'ny fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana sy ny fanalalana ihany koa ny arabe. Rahantsika ny makasika izay. Natomboka avy hatrany ny fandaminana sy famerenana amin'ny laon'ny endriky ny tanàna Ambohimangakely ny herinandro lasa teo. Nisantarana izany ny fanalana ireo fako amin'ny taonina. Impitopolo ny tatitra ireo fiaraben'sahana ny fanalana izany. Tsy maintsy ny rosoana ihany koa ny fanalalana sisy ny arabe izay nitarika hatrany ny fitohanan'ny fifamoivoizana manomboka eny Ambohimangakely hatreny Mahazo. Tifitra ny loto tanteraka mihitsy Ambohimangakely araka ny efa nilazaiko moa zany eo amin'ny 60 voyage tamin'ny 14 taona eo ny fako navoakany teto Ambohimangakely tao anatin'ny 5 jours angambany izay dia raha ho an'ny olona mpandalo ety Ambohimangakely dia nahita koa tao anatin'izay 10 andro zay efa nanomboka nahalalaka ny fifamoivoizana teto an-tampon-tanàna ny eny Mahazo moa dia ohatr'izay ihany koa satria nisy ihany ny fiarah-miasa tamin'ny teo ambony moa manam-pahefana teo ambony niaraka nandray andraikitra niaraka tamin'ny komina Ambohimangakely. Mbola maro ireo asa miandry ho famerenana amin'ny laon'ny ny tanàna Ambohimangakely raha ny fanazavana. Ankoatra fandaminana ifotony izay nomena lanja tamin'ny herinandro voalohany ny katrohana tanteraka iny dia irosoana ihany koa ny fandaminana ny ao anatin'ny komina ny ben'ny tanàna. Tafiditra ao anatin'izay ny fanavoana tanteraka ny kolikoly sy ny tsy fanarahan-dalàna. Raisikotra ny tomobile ihany ilay komina dia izao hoe raha ratsy ny motera dia tsy lasa lavitra nefa ny azo lazaina ohatrany hoe tomobile ratsy motera ihany zany izao ny komina dia mila manadio ny ato anatiny aloha zany mandamina tanteraka ny ato anatiny aiza ny fay aiza ny tokony atao an'izao aiza ny anaovana an'izao vaitsika ny tanàna naverimberiko foana moa tany vahoaka dia izao hoe mitoetsaina mihitsy aloha novana fa tsy hoe ilay maloto ny atao madio dia miezaka izay zao manova ny toetsain'ny vahoaka manome moral ny tsirairay avy Fanamby apetraky ny ben'ny tanàna vaovao Hadafy Thierry ny tazonana izao fandaminana izao fomba fiainana andavanandro mponina sy fomba fiasa isanandro ireo tompon'andraikitra ao amin'ny komina Ambohimangakely. Ho an'ny omaly dia ny tafa nanome toromarika sy ny aino etaetan'ireo filoham-pokotany mandrafitra ny komina Ambohimangakely ny ben'ny tanàna sy ireo mpiara-miasa aminy.
Fandray ny asany ao anatin'ny fitantanana ny ministry ny paositra ny ministra vaovao Ramahery Jaona Andriamanoisoa. Ankoatra ny fanohizana ny asa teo aloha dia laharam-pahamehana ho an'ny ministra vaovao ny hitondra fanavaozana eo amin'ny fifandraisana ka ampiroborobo ihany koa ny teknôlôjia efa hiditra tsikelikely amin'ny TNT ihany koa i Madagasikara raha ny fanazavany. Tsy ho teneko eto daholo ny anindiny fa zavatra voalohany io ohatra dia ny fanavaozana mitondra sana vahoaka anisany fanitarana zavatra dingana goarana efa vita tao amin'ny positra mety azontsika ampiasaina koa zavatra efa vita teo anaovana zavatra hafa mety ho ampianatra mety ho ampiasa ataontsika koa satria amin'ny ty le tegasy mahafinaritra ty manko dia ino moa tena azy teo ilay haitao arakajy mirindra sarotra tamiko tena mainatsiny aminao zaka tena efa niezaka zany tsy miteny an'le izy le haitao arakajy mirindra misy zavatra fanavaozana be dia be azontsika atao amin'io izay hitondra sanda ho amin'ny vahoaka. Fa misy fiantraikany amin'ny fambolena ny fahapotehan'ny ala hoy ny tantsany amin'ny kominy Sakay any amin'ny faritry Bongolava antony mahatonga ny tsy fahampian'ny orana ny fanapahana azo anaovana arina sy kitay raha nambaran'ny mpona any an-toerana trany mba ahafahana manarina izay toe-javatra izay dia efa olana hitan'izy ireo ny fanentanana ireo mpianatra hiaro ny tontolo iainana manohana io hetsika ihany koa ny fikambanana tsy miankina iray avy amin'ny Japon. Mahatsapa ny tantsaha fa misimba ny fambolena vokatry ny tsy fahampian'ny orana. Anton'izay ny faharipahan'ny ala ka misy fiantraikany amin'ny toetrandro. Voakasika izy manokana ohatra ny faritra afovoany andrefana toy ny kominy Sakay, faritry Bongolava. Mandeha ny kitay, nandeha ny saribô, tsisy tsony ny ala izay hitanao hoe nitoeran'ireo biby disy ny biby kely isan-karazany. Manjarina ny biby sy ny vorona monina tety raha efa mievity satria lasa mitady toerana zareo hiafahany velona sy ny aina. Mba ahafahana manarina ny fahasimban'ny ala fa olana hitan'izy ireo ny famporisihana ny mpianatra hiaro ny tontolo iainana. Manohana io tetikasa io ny fikambanana tsy miankina iray avy any Japon. Araka ny toromarika moa zany avy ministeran'ny tontolo iainana dia ny karazan-kazo eto zao dia akasia. Ivarimbonana amin'ny iray aman-dren'ny mpianatra izay fikajiana ny tontolo iainana izay ka izy ireo no isana manokana ny fanaraha-maso ireo zanak'azo novolena. Marana sy ariva mandalo eto satria izay ray aman-dren'ny mpianatra dia efa mahita tsara nyity isaky ny anina. Mandalo amin'ity lalanyity isan'andro isan'andro dia mahita ny zanak'azo ity sady manara-maso azy hoe misy omby sa misy fahasombana sa ahoana ohatr'izay. Mananika ny 540 ny fototra akasiana Jatoka entina hamerenana indray ny asa sy ny tontolo iainana ao anatin'ny kominy Sakay, faritry Bongolava. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa ho tanterana ny faran'ny volana febroary izao ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance maro ireo entana sy ireo zavatra maro hita mandritra izany ho an'ireo izay liana ho an'ireo mpandrara liana dia handray anjara ao anatin'ity hetsika ity dia mbola misokatra ho azy ireo ny fisoratana anarana. Miditra amin'ny andiany faharoa ambin'ny folo ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé de la petite enfance. Hetsika izay karakarainy ny Canal 7 Events anomezan-danja ny fikarakarana ny andro iray toazato an'ireo mpanjifa maro. Fampiratiana mahakasika ny tontolon'ny mariazy sy ny tontolon'ny ankizy kely no hita amin'io koa manentana an'ireo izay mbola tsy nandray anjara tamin'izany atao hoe salon du mariage et du bébé zany andray anjara amin'io fa tsy ho diso fanantenana mihitsy anareo. Arak'izany ho tanterahana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance. Ny 7 febroary
ary ny voalohan'ny volana martsa 2024 efa mipetrapetraka avokoa ny fikarakarana rehetra sy ny fandraisana ireo izay mbola hisoratra anarana amin'ny varitra sy ny fampirantiana amin'izany. Amin'ny maha andiany 12 an'ity salon du mariage et du bébé ity zany dia maro ny tolotra ho hitanareo amin'io maro ihany koa ny entana vaovao amin'io ary misy cadeau omen'ireo mpandray anjara amin'io salon io. Koa manentana anareo izay efa miomana andeha amin'izany salon izany fa tsy ho diso fanantenana mihitsy ianareo Efa maro ireo nahita soa tamin'ny salon du mariage et de la réception sy ny salon du bébé et de la petite enfance. Mbola misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo te handray anjara amin'izany salon izany. Fa feno zato taona katroka omaly kosa ny marika fiara Mazda, ny vokatra Mazda izay isareo be mpanjifa ihany koa raha ny eto Madagasikara. Nikendry ny hanatsara ny tolotra roso ireo mpanjifa ny eto Madagasikara amin'ny alalan'ny Ocean Trade ny Mazda ary efa tonga eto amintsika amin'izao fotoana ny andiany fahafito farany indrindra amin'ny vokatry ny Mazda diany Mazda 3 sy ny CX-30. Antony mbola nitazona ny fahombiazan'ny marika Mazda nandritra ny 10 taona nisiny, ny kalitao sy ny endrika ivelan'ny fiarakodia vokariny. I Madagasikara izay hatreto aloha tsy mbola tara tamin'ny vokatra vaovao ny Mazda ary raha ny tombana nataon'ny orinasa Ocean Trade izay mivarotra izany eto amintsika dia niakatra be ny tany fanjifana sy ireo mpanjifa resy lahatra amin'ity marika ity. Ny ahafantaran'ny malagasy ny marika Mazda aloha hatramin'izay dia ny minibus E2200 tsy izay tsy mahalala an'izany hoe minibus milatsaka varavarana na ohatran'izay ngamba tsy ny malagasy kanefa ny amin'izao fotoana izao ny politika Mazda dia ny any amin'ny fiara raitra sy fiara tsara efa manomboka hitan'ny mpanjifa zay ary efa manomboka manjifa ny marika Mazda ny akamaroan'ny malagasy ny zay moa dia afaka milaza fa mitombo ny tahan'ny varotra tatoato taona vitsivitsy zay noho izay fahatsaran'ny kalitaon'ny fiara midina izay. Ampahafantarina omaly ireo ika farany andiany fahafito amin'ny vokatra Mazda izay ahitana ny Mazda 3. Efa nazavaiko teo tamin'ny discours any fa miavaka ny teknôlôjia sy ny option rehetra anatin'ireo tôbily anankiroa ireo, izany hoe manaraka ny norme international amin'ny resaka sécurité, confort-na passager sy ny resaka fitsinjovana ny tontolo iainana izy roa ireo zany. Mazda 3 dia Mazda CX-30. Efa tonga eto amintsika ihany koa ny CX-30 izay manana ny mampiavaka azy. Ity farany ity dia anelanelany le modèle anankiroa atao hoe Mazda CX-5 sy Mazda CX-3. CX-30 dia natao indrindra anaraka ny norme canadienne, américaine sy européenne amin'ny resaka circulation sy amin'ny resaka moteur ary indrindra averiko indray amin'ny resaka confort na passager. Raha ny tena izy Madagasikara dia mivelatra kokoa anatin'ny tontolon'ny resaka pick-up na 4x4 avoavo reny zany ho an'ny lalana misy atao amintsika sy ny contexte misy atao amintsika. Fa maninona moa io centrade ny apporté manokana le CX-30 satria hitanay amin'ny marché mondial sy ny international zao dia dominen'ny SUV daholo ny marché rehetrarehetra. Toto marque io zany dia dominen'ny SUV daholo ka tokony anana ny anjara toerana Madagasikara amin'izay fotoana izay. Efa azon'ny mpanjifa anaovana andrana eny amin'ny showroom ny Ocean Trade ireto fiara raitra mihaja sady matanjaka ireto. Ankoatr'izay dia nitanterahana omaly ihany koa ny fisarihana ny anaran'ireo mpanjifa mahafatrapony ity orinasa ity. Misa 3 izy ireo no nahazo loka. Ramagason Thierry. Non mais je l'avais dit, ah non c'est incroyable. Félicitations hein. Happy birthday to you Mazda. Happy birthday to you Musica.
Izay ihany koa no idirantsika ao anatin'ny vaovao avy any ivelany omaly no namoaka fanambarana mikasika ny mahaloza manambana ho an'ny fahasalamana maneran-tany ny coronavirus izay nomena famantarana 2019 NCOV ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS tsy mitsahatra mitombo raha teo ireo firenena izay ahitana sy arenesana tranga vaovao mikasika izany tahaka ny Royaume-Uni sy Italie etsy andan'izay dia Frantsay misa 200 mahery no ampodiana avy any Wuhan ho atokamona izy ireo mba hisorohana ny mety ho fiparitana izay tsy mikaretina izay. Manoloana ny fiazakazaky ny fiparitahan'ilay coronavirus 2019 NCOV sy ny fitombonisan'ireo fahafatesana vokatra izany dia nisokajiany OMS ho aretina manambana ny fahasalamana maneran-tany ny coronavirus 2019 NCOV. Trangaroa no hita tao Londres androany zoma, ankoatr'izay dia firenena Europeana efatra no efa nahitany ity sotra aretina ity. Italia ihany koa ny alakamisy lasa teo dia nanamafy ny fisiany tranga vaovao miisa 2 tao aminy. Efa vomona kosa ny toerana manokana andraisan'ireo teratany Frantsay mahery ny 200 isa avy ao Wuhan. Ao atokamonina mandritra ny 470 andro izy ireo ary arahy maso tanteraka ny fahasalamany ahafahana mamaritra ny fisiana tranga vaovao na tsia. Ao Frantsa izay hatreto aloha dia misy olona 9 tratra ny tsy mikaretina ity. 200 mahery ihany koa sy ireo olona maty ny coronavirus ao Chine amin'izao fotoana. Firenena 7 no efa samy nahitana tranga. Izany efa nametraka ny fepetra entitra ifehezan'ny fianakin'ny coronavirus 2019 NCOV ireo firenena ireo. Isan'izany ny fampodiana ny teratany sy ny fampiatoana ny fifandraisana amin'ny Chine. 2002 et 2003, mais il est beaucoup plus contagieux. Le dernier bilan ce vendredi matin faisait état de 213. Izay aloha ny actu tato anatin'ny logité mitohy ny fandaharantsika rehefa avy eo anarana ireo zanam-pandarana maro samihafa tahaka izany ny portrait miaona resika riny ireto dokam-barotra ireto.